La 4G Batelma vous présente Nivava. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette coupée. Manultra nao ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manultra nao ny fampalalam-baovao. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamena aminazy jutsika jiaby bonjour Manultra nao ny fampalalam-baovao. Atomboka amin'ny herinandro ny fanomanana ny toerana andraisana ny Pape François amin'ny lamesa lehibe izay ho tariny ny fahavalon'ny volana septambra ho avy izao. Nidina fotony nijery ny toerana ny voalohan'ny repoblika sy ny teo anivo ny fiangonana katolika. Manamafy hatrany ny fahavonona ny ampandrosan'ny Madagasikara ny filohan'ny repoblika sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta. Ny vahoaka ihany koa ankilan'izay maneho ny fahavonona ny amin'ny fanomezan-tanana. Manomboka hitataratra izany amin'izao fotoana na eo azy ireo zatra lara-ririnina sy ireo mbola variana amin'ny zavatra hafa. Ahiny ireo ray aman-dren'ny mpianatra ao amin'ny EPP-Analakely ho nahodinkodin'ireo birao eo anivon'ny fefy na ny farimbony ezaka ho an'ny fahombiazan'ny fanabeazana eny fotony ny volan'ny fikambanana eo anivon'ity sekoly ity. Tsy misy ny mangarahara manjaka ny ramatahora hoy ireo ray aman-dreny. Isy fiara vita malagasy andray anjara amin'ny Reune na tanterahana eny arivon'ny Mamo rampito. Nanomboka ny volana Desambra teo ireo teknisianina malagasy nanomboka ny fanamboarana ary izao vita izao ny fiara. Any ivelany, herintaona teo aorian'ny fahatserovana ny 1er mars du retour tany Gaza izay namoizana ain'olona maherin'ny 200, palestinianina 2 indray no maty ary manodidina 700 naratra vokatry ny tifitra nataon'ny mpitandro filaminana israelianina androany. Ny andinindininy avy hatrany ary. Asabotsy fa 30 ny volana Matsa taona 2024 ampifaliany indray tomboky lasy tomboky vavy ny tsidihan'ny sampana fampalalam-baovao ano fahita lavitra Kolo TV mitokatranao amin'izao alina izao manasanao amin'ny mpanajana ihany koa anaraka ny antsipiriam-baovao hatramin'ny farany. Atomboka amin'ny herinandro ny fanomanana ny toerana andraisana ny Papa François amin'ny lamesa lehibe izay ho tariny ny fahavalon'ny volana septambra ho avy izao. Nidina nijery fotony ny toerana ny filohan'ny repoblika sy ny teo anivon'ny fiangonana katolika izay tarihan'ny Monseigneur Odon Marie Arsène Razanakolona arcevêque n'Antananarivo Gaëtan Andriantsilavo. Toerana ny ale rehetrarehetra afinaritra indray mijery anio raha manao cuve-tsika dia afaka décorer-tsika tsara hoe ny sarin'ny Vatican na ny ataontsika ohatrany sady support na sarin'ny papa ny ataontsika amin'ireny dia lasa afinaritra izahantsika ny ampatsara anio Monseigneur mba reharehan'ny katolika sy Madagasikara mahay mandray olontsika zay mantsy ny zavatra misaotra betsaka. Araka izany, nitsidika ny toerana natanterahana ny lamesa lehibe ho tarian'ny Papa François ny alahady fahavalon'ny volana septambra ho avy izao ny filoham-pirenena sy ireo délégationna niaraka taminy ary ny teo anivo ny fiangonana katolika izay notariny Monseigneur Odon Marie Arsène Razanakolona arcevêque n'Antananarivo. Fitsidihana ny toerana no natao ary fijerena fotony ny fanamboarana izay atomboka ny herinandro avy izao ahafahana mandray ny Papa François sy ny kristianina rehetra. ahodina kely le hôtel là Tsy mihodana be any Androibe herinandro afaka 10 andro eo na amin'ny herinandro dia fa amin'ny herinandro Ny faha-efatra hatramin'ny fahafolo ny volana septambra ho avy izao araka ny nambaran'ny nonce apostolika soltenan'ny Papa Ray Masina monina sy miasa eto Madagasikara ny fitsidihan'ny Papa Ray Masina any Madagasikara. Ny faha-enina ny volana septambra tolakandro no ikadony eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny Papa François. Ankoatra ny lamesa lehibe izay ho tariny ny alahady fahavalon'ny volana septambra isy ny fitsidihanany lapam-panjakana eny Avoloha
ny fiaonany amin'ireo Masoivo, fiaonana amin'ireo Eveka eto Madagasikara, fiaonana amin'ireo Sahirana eny amin'ny Akamasoa, fiaonana amin'ny tanora sy ny maro hafa mandritra io fotoana manginy an'i Madagasikara io. Manamafy hatrany ny fahavononany amin'ny mpandroso an'i Madagasikara ny filohan'ny Repoblika sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta. Ny vahoaka ihany koa ankelan'izay ny maneho ny fahavononany amin'ny fanomezany tanana. Manomboka hita taratra zany amin'izao fotoana na eo azy ireo zatra ny lalan-dririnina sy ireo mbola variana amin'ny zavatra afaka eto Andriantsylavo. Nankalazaina omaly ny faharoa amby 70 taona ny raharaha 770 mbola maro ny fanontaniana mipetraka ao an-tsain'ny tsirairay avy manoloana ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Vitsy ireo mahafantatra ny tantara sy ny antom-pitoloman'ireo namony ainy tamin'io fotoana io. Ankehitriny efa maro ary hita endrika ny ezaka ataon'ny isan'ambatan'olona amelomana ny fitiavan-tanindrazana sy ny firaisan-kina eo amin'ny samy malagasy. Hita mivaingana ihany koa ny fahavononana andray anjara amin'ny fametrana ny fampandrosoana amin'ny lafiny rehetra. Ohatra amin'izany ny fitombony ireo tonga ny soratra anarana sy nanamarina indray ny anarana tao anatin'ny lisam-pifidianana. Nilazany teo anivon'ny seni fa mihoatra 750 ny birao-pifidianana amin'ny fifidianana solombavambahoaka ho avy izao raha mita amin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Ny fitombon'ny mpifidy tamin'ny fanavozana farany teo no anton'izany raha ny fanazavany ny seni hatrany. Maro ireo basy sy fitaovam-pidiana mahery vaika tratra. Nisy ihany koa ireo mpanao asa ratsy, mpanao osika, mpakan-keriny sy ny maro hafa tratraka natolotra ny fitsarana ary nahiditra ponja ireo meloka tamin'izany. Nanazava ny mpitandro ny filaminana, na ny polisy na ny miaramila, na ihany koa ny zandary, fa nitazona ny anjara toerany lehibe tamin'izany ny fiara-miasa tamin'ireo olona tsara sitrapo ka nanome ny loharanom-baovao. Ahitana taratra ny etaetan'ny mponina iroso amin'ny fanovana ihany koa izany. Ny mpitondra sy ireo mpiara-miasa aminy ankilan'izay naneho hatrany ny fahavononany ady amin'ny tsirariny, ny kolokolo sy ny asa ratsy rehetra ka nametraka sy nanamafy hatrany fa tsy misy ny ambony lalàna. Vaomaly nandritra ny fahatsiarovana ny 20 Maritsa tany Moramanga, nanamafy ny fahavononany ametraka ny tena fampandrosoana ny filohan'ny Repoblika. Ary ambety teny ny ombieny ny fangatahana fiara-miasa sy ny fanomezan-tanana avy amin'ny vahoaka malagasy. Miasa miaraka ao anatin'ny fitiavana sy ny finiavana no fahombiazana ka tokony ahatsiaro tena izay zatra manao ny lalan-dririnina sy ireo mbola variana indrindra amin'izao 30 Maritsa andro ny olom-pirenena izao. Fampiasa vehivavy malagasy avy any Koeta miisa 770 ny tonga teto an-tanindrazana androany tao aorian'ny fandefasan'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara iraka tany an-toerana aka azy ireo. Noraisin'ny filoha tetsy Ambotsotrohatra izy ireo androany nanambarany filoha fandray an-tanana azy ireo amin'ny fanomezana asa sy fikarakarana. Henri Florian. Androany tokony tamin'ireo oratolakandro no nigatana teny amin'ny serana mpiara-manidina Ivato ireo mpiasa malagasy vehivavy avy any Koeta miisa 770 taorian'ny fandefasan'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara iraka tany an-toerana nijery sy nakazy ireo. Nisy ny fizaham-pahasalamana natao azy ireo taorian'ny fahatongavana. Olona maro samihafa no nianjady tamin'izy ireo ka natongasy tapa-kevitra ny hody eto an-tanindrazana izao. Fampijaliana sy fanaovana tsinitsina no niain'ireo mpiasa vehivavy malagasy tany Koeta mitantarany zava-niainana izy ireo. Tena problème ndreo zao miteny asan-trano hoe fa tsy miketrika anao nefa avy eo anao ampandrahoandreo amin'izay ampandrahoanao tsy mety ataonao izay zanao niny nefa tsy mety mezaka anao satria tahazo vola ka dia manao amin'izay anao nefa tsy arakaraky n'ilay asa ataonao nefa manendrika riky manendrika ty nefa il faut 6 heures du matin misy zany mibavaka fa tsisy foto ivavaka ohatra hoe andeha bavaka sady andao fa hiasa ka zay ne nangalanareo madany hiasa fa tsisy salvato ohatran'ity aminareo madany zay koa tenenindreo zao ary fa le feriko andro ray zao mitroka feno tao ray sao dia mitroka amin'izay apito tao ray teneniko mihitsy aloha hoe aza mandeha fa ny fijaliana any tsisy hoe fa soavana azonao fijaliana mandeha elanao ny tanindrazanao ange ila vola asoany fiainanao e nefa any ohatran'ny hoe tovy analika mihitsy zany anaovandreo anao tsy raha indreo azanao zay aloha nanakay zao aloha tena tsy mandeha ny trona hoe na dia 35 millions zakarama tsy mipody any trona 4 millions karaha manahitany fa misy rozy mana fanaraka ty 4 millions fa misy 3 taona. Naneho ny fisarona ho an'ny filoham-pirenena ihany izy ireo amin'izao fatongavana eto an-tanindrazana izao. Ary valim-babiana satria maro be ny zavatra nataonao aminay zay tsy vavaliny. Andriamanitra manana ny ampy amaly izy aminao ary Andriamanitra kalipantona anao aharitra ny fitondrana. Zay zany tsapanay nandany volana vahoaka satria nampodizaka ty vola be. Zao no ditiko dia amin'ny mba ifankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo tsy misy lehibe noho ny izao dia ny
nanolotra ny ainy hamonjy ny sakay zany. Andriamanitra fiadanana ny amaly valipiti izay namenareo anay ary zay koa zany ny angatahanay mba anampino fanjakananay amin'ny asa mba tsy hiverenanay antsony. Ary miarahaba président za aloha amin'ilay fikarakarana zay nandeha tagny amin'ny fijaliagnanazy zay tagny nienoanao zegny zay tamin'ilay fijaliagnanazy zay tegna mankasitrikanao zegny zay dia tena nafibe zegny ilay dialinazy zay tagny. Noraisin'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina tetsy amin'ny lampam-panjakana Amboditsirotra izy ireo tamin'izany indrindra no nandrosoan'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara vahaolana ho azy mba hahafahan'izy ireo mananasa sy mivelona ara-dalàna. Zavatra faniriako ny olo-pirenena tsirairay avy ohatranareo dia rehefa mifoha maraina dia hoe ilain'ny tanindrazana, ilain'ny firenena, hiasa ho an'ny firenena, hiasa ho an'ny tanindrazana. Anaraka nareo zao enina amby efapolo le noto zao fa mbola misy enina amby fitopolo no tavelany mbola ody ihany koa zany. Zay teneniko fantatro ny zavatra iainanareo ka tsy maintsy misy zany fanapa-kevitra anampiananareo mba hahafahanareo miary amin'ny fiainana, mba hahafahanareo miasa amin'izay zavatra tandrifianareo. Zay ny zavatra voalohany ataontsika. Raha mbola nandrasana ny hoe teti-bola-panjakana no ampodiana anareo dia za tenako manokana no nandray tanana amin'ny fampodiana anareo aty. Ray zay. Faharoa, za ihany koa dia hanampy anareo satria maro aminareo no mbola ody jery amin'ny fianakaviana any avaratra, any atsimo, any afianara, betsaka. Ka misy fanampiana satria nareo zao raha andeha moa dia ahoana. Ka misy fanampiana, misy valopy omeko anareo tsirairay avy. Izay ahafahanareo mimody, ahafahanareo mikarakara, dia misy valopy 2,500,000 francs omenanareo zarainanareo rehetrarehetra. Dia ankoatran'izay dia ny anampy anareo ho an'izay mazoto hiasa. Anampy anareo amin'ny ahafahanareo mitady asa. Anampy anareo ho anareo zay mazoto satria manana tetika asa hoe fiariana. Fiariana dia hoe ahafahana miary amin'ny fiainana ho an'ny tantsara, ho an'ny mpamboly, ho an'ny olona zay te hiasa amin'ny asa tandrify azy dia omena fanofanana ianareo zany mba ahafahanareo tsy mitady lalakafy intsony fa mba ahafahanareo mba tiako atao modely ianareo hoe navodiko ianareo avy any Koety dia amin'ny heritaona mba tiako hoe mba navita ny orinasa kelinareo nareo mana navita miary amin'ny fiainana mamelona ny zanakareo. Zay ny zavatra faniriako. Amin'ny talata izao indray no tonga ny andiany manaraka ho an'ireo mpiasa vehivavy avy any Koety ireto. Fa fikambanana sy ministera maro teto Antananarivo renivohitra no nandray anjara tamin'ny tana maro izay no santarin'androany. Ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity no anaranao ny andindiny mahakasika izay ka eto Andriantsilavo. Vao maraina nirotsaka an-tsehatra avokoa ireo rehetra efa niomana andray anjara tamin'ny tagnamaro androany. Hetsika izay tafiditra indrindra ao anatin'ny andron'ny olo-pirenena. Isan'izany ny teo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena mila ezaka ny tsirairay ary mila fanovana ny toe-tsaina ho fitsinjovana ny fananana iombonana. Dia fanovana ny toe-tsaina ihany koa fitsinjovana ny zavatra rehetrarehetra izay kambanana ao anatin'ny asa. Fa indraindray manko somary adino lasa mitongilana makany amin'ny tena manokana foana hatramin'izay fa eto zany le tena fanovana toe-tsaina mihitsy fanovana lehibe mihitsy zany no hitaritana ny saina ho an'ny vahoaka malagasy rehetra mihitsy no ampitainy an'ity asa atao hetsika ataonay androany ity. Ny kazerna sy ireo birao rehetra kosa no nidiovina ho an'ny teo anivon'ny zandarmarim-pirenena. Ankoatr'izay nisafidy hanamboatra lalana ihany koa izy ireo. Anisan'ny safidiana manokana satria raha hitanareo zao toerana zao dia somary lasan'ny rano izy io misy goka be dia miteraka fitohanana be ato amin'ity toerana ity dia gendarmerie miara-monina amin'ny miara-monina rehetra dia zay zany anisan'ny safidinana ity toerana ity koa ho atao beton zany izy io dia mba tsisy tsony fitohanana eto. Ny teny amin'ny hôpitaly Manarapenitra no nisafidiana ho an'ny sampana roa lehibe eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana. Sarobidin'ny fahasalamana
ary manana didy amin'ny fikajiana izany ny isam-batan'olona. Fiaramientana ao nivon'ny ministère fahasalamam-bahoaka iraisan'ny hôpitaly fampianarana Andotapenaka sy direction anankiroa ao nivon'ny ministère ny fahasalamam-bahoaka dia ny antsoina hoe DVSSER sy ny direction ny lutte contre les maladies non transmissibles. Ny fahadiovana no atao hoe fototra ny fahasalamana. Raha lavitra ny fahadiovana ny hôpitaly mampanabe ny ihany koa zany ny fandraisana an-tanana ny fahasalaman'ny vahoaka dia mifanindran-dalana mihitsy amin'ny atao hoe adidina mpitsabo izay fampandraisana anjara ny daholobe amin'ny fanadiovana izay. Fanombohana ihany ny androany fa tsy hoe ndray andro ve no entina hanadiovana fa izay tsy tadidy no atao hoe adino dia mampatsiahana izay zany mila mifanome tanana fa adidiny ny olom-pirenena tsirairay ny fahasalamana. Ho an'ny ministera ny angovo sy ny rano ary ny akoranafo ankoatra ny fanadiovana nisy ihany koa ny fanentanana ny mponina eny anivo ny fokotany. Tanjon'ny ministera dia tsy hisony ireto ataontsika hoe mangeraka lamanjany reto ka mbola misy an'izany aloka eto amin'ity fokotanina ity dia andeha hanentana an'ilay olona izay zany dia misy amin'ny tsy androany aloha fa amin'ny tanamaro avy anao koa zay zany kabine ao amin'ny toerana io. Dia ny toerana roa hafa zany dia andio an'le lalana satria moa ministera isan'ny sehatry ny fanadiovana sy ny fidiovana ao amin'ny ministera. Dia misy toerana eto aminay izay ohatran'ny fanadiovana tena tsy ampy. Samy nilaza ireo rehetra nanaovana fanadiadiana fa tsy hijanona amin'ny andro iray tahaka izao ny fandraisana tanana, ny fanadiovana sy ny fanentanana ireo mponina. Itoy hatrany zany mandra-pahatonga ny sabotsy fahatelon'ny volana manaraka irosona amin'ny taragna maro andian'ny faharoa. Fa fanomanana ny toerana ho an'ny tanorana natao nandritra ny fankalazana ny andron'olom-pirenena androany teny Ambohidratrimo. Mivondrona ireo komina telo mifanila ary namboly azo azona espace vert mialohan'ny anamboarana ny kianja filalaovam-baolina eto Andrianatsilavo. Raha ny fanatsarana sy ny fanadiovana no hita ny bahatoerana teto Antananarivo renivohitra nandritra ny fankalazana ny andron'ny olom-pirenena androany fambolena azo no nisafidiana ho an'ny Ambohidratrimo. Tsy baiko fa ny fandrin'ny filoham-pirenena dia mba Madagasikara maitso ny fandrina eto amin'ity Madagasikara tika eto no mba fidiana no anatanterahana izany. Hazo misy 3 fototra no nivolena tao amin'ny fokotany Ambohidela toerana ananganana fotodrafitrasa ho an'ny tanora eny an-toerana. Zany hoe le espace vert zany ho an'ny ankizy ho an'ny tanora indrindrindrindra izay manao fanatanjahantena dia mba afaka mifoka rivotra madio eto amin'ity toerana ity. Raha antsika malala ihany koa ny fahasimban'ny toetrandro amin'izao fotoana ny fiovaovan'ny toetrandro manana didy manana andraikitra ny olom-pirenena tsirairay ny amin'izany famboleka-kazo zany. Antso ihany koa ho an'ny isam-batan'olona ny amin'ny fanombanan'ny tontolo iainana. Misy teny izay tena tiako be ny andalana eny hoe rehefa tsy mandoto ange dia efa manadio tena ataoko hoe fotoana tokony efa mba hiovan'ny toe-tsaina indrindrindrindra ho antsika malagasy izao fotoana izao ary tafiditra ao anatin'ny programa fanjakana ao anatin'ny PGM ny fambolena hazo mba ho tonga hoe loso maitso Madagasikara. Tsy ampy-kianja isika eto Madagasikara antony mahatara amin'ny sehatra fanatanjahantena. Tsy ny kianja ihany anefa tokony hisy ihany koa ny espace vert. Satria fantantsika tsara fa ny hazo ny tena purificateur zany hoe manadio ny rivotra indrindra dia asiana hazo be dia be maniry eto dia isy complexe sportif mihitsy isy terrain de rugby gamba mino fa voalohan'ny terrain de rugby zany atao anatin'ny district Ambohidratrimo akoatran'ny eo Makisy eo Tamena. Zany zahatra ilaitsika daholo tena tia hazo vokana zany tsika dia kianja filalaovana aloha satria tsisy olona tonga dia mahay baolina amin'izao raha tsy misy filalaovana. Maro ireo tanora mitisy mankafy ny fanatanjahantena eto amintsika ary manana ny ahavo teknika sy ny tanjaka takina amin'izany izy ireo. Olana nefa ny tsy fahampian'ny fotodrafitrasa ahafahana mamolavola azy ireo hiakatra amin'ny sehatra ambony kokoa. Na izany azy efa samy miezaka mitady vahaolana ireo tompon'andraikitra fotony ary efa naneho ny fahavononana hanampy amin'ny fananganana fotodrafitrasa ihany koa ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara. Tontolon'ny fanabeazana ahiandreo ray aman-dren'ny mpianatra ao amin'ny EPP Analakely ho nahodikodin'ireo birao eo anivon'ny Fefi na ny farimbony ezaka ho an'ny fahombiazany fanabeazana eny fotony. Ny volan'ny fikambanana eo anivon'ny ity sekoly ity tsy misy ny mangarahara manjaka ny raha matahora ho ireo ray aman-dreny. Onona saina. Eto amin'ny EPP Analakely nanao fihetsiketsehana ireo ray aman-dren'ny mpianatra. Antony tsy mazava ny fitantanam-bola ataon'ireo mpikambana mandrafitra ny Fefi na ny farimbony ezaka ho an'ny fahombiazany ny fanabeazana eny fotony izay najorony izy ireo. Efa nisy ny fangataham-panazavana tamin'ny fomba tsotra ny amin'ny nampiasana ny vola
amantapitrisana hoy ireo ray aman-dreny saingy arirariran'ireo birao an-trano izany. Mitranga eto amin'ny EPP ny fefia dia tsy mazava ny toe-bolan'ny EPP zany. Toe-bolan'ny EPP zany tsy mazava satria raha ataony manao tatitra zareo dia mahita fo frais be da be zany zay ataon'le fefia dia nangataka zany ny ray aman-dreny hoe aza voatsara io toe-bola io dia hitantsika reny 2018 2017 2018 netiny taminay zany dia efa tsy nazava taminay zany le izy. Dia ireo ny ray aman-dreny zany nivory foana miaraka amin'ny Bicap miaraka amin'ny Cisco dia fitapitaka saika foana zany mahazo ny ray aman-dreny. Farany teo zao tamin'ny le 9 zay mivory tary amin'ny préscolaire dia afaka tahabolana reo mivory zany na folo tonga dia atao amin'ny fifidianana ravana an'le fefia tonga zay androany nivory tsy folo tonga fa quelques dizaines maromaro angambany dia niravana zareo reny. Tokotany-pianarana ty tompoko fa tsy tokotany fanaovana parking. Ny zanakay rehefa milalao dia any anelakelaky ny tomobile. Ireo tomobile reo anatin'ny heure-ny récréation mandeha matahotra zay amin'ny sao dia voan'ny accident zanakay. Tsy ampampianatra reo fa client reo mandoa vola isam-bolana zany reo parking rehetrarehetra hitantsika reo dia ny salle de classe koa rehefa sabotsy dia misy manofa rehefa sabotsy sy lahady. Zao hitanareo zao dia zareo nefany manao fandanim-bola any anatin'ny tatitra hoe manamboatra an'ity sekoly ity. Jereo tsika fa nanidiny sekoly raha tsy misy tsy misy hidiny sekoly. Ny sekoly mitete be mihitsy reny ny gouttière reny hitantsika daholo. Ny WC tena WC tena hoe fahadiovana ve no tadavintsika dia aretina no azony zanakay amin'le WC maloto. Tonga tetỳ an-toerana ireo milaza ho mpandamina avy amin'ny Cisco saingy nampametra-panontaniana fa niala ny toerana izy ireo ary tsy nahazo mpanazavana momba ity raharaha ity. Ankoatra izay, raha tokony ho 7 ireo birao mandrafitra ny fefi amin'ireo sekolim-panjakana rehetra, 3 no eto amin'ity sekoly ity raha ny fanazavana ireo ray aman-dreny hatrany. Ary tsy manaiky ireo birao ny amin'ny anaovana fifidianana anampiana na anolona ireo mpikambana fa ihany koa misy amin'ireo birao mandrafitra no efa tsy ray aman-dreny mpianatra intsony amin'izao fotoana izao. Efa frame reo tamin'ny 10 taona lasa dia fafy dia zao indray fefy ary ireo olo reo tsy olona tsy manana zanaka mianatra ato. Zay aloha tianay mariana fa efa taloha be izy nananjanaka nianatra tato dia nefa ny hatramin'izao mbola izareo ihany mitantana an'izy. Moa ve tsy tokony andraikitra ray aman-dreny mpianatra amin'izao tokony handray andraikitra amin'le resaka fefy ato amin'ity fianarana ity amin'izao satria ny zanakay mianatra ato dia tokony izay zany tompony andraikitra voalohany. Rehefa nandeha ilay fivoriana zany dia mivoaka teo daholo ny zavatra tsy nety rehetra. Dia izaho moa anisan'ny tena nanangan-tanana hoe lazainy fa nanamboatra WC izy amina million le vola. Dia izaho moa nanamafy hoe le WC nefa ratsy be nefa tsy io ve dia vita amin'ny vola 100 million nefa tsisy hidiny. Zay rovavy le ray aman-dreny mpianatra ny torina dia mbola misy kokoa ny mpampianatra anankidimy. Ireo mpampianatra 5 ireo zany raha onandry zareo hoe raha ohatra moa ireo mpampianatra ireo no manakorotana atao amin'ity fianarana ity dia alefandry zareo affectation. Zay zany nanaovandry zareo an'ilay mpampianatra. Zay nefa mitaky ny zoanay zay marina ny tetavinay dia zareo arirariran'ny zareo foana zay isaky mivory dia ahodikidoniny foana ny lohanay. Mampalahelo zany zavatra satria lasa ohatra ny hoe fitetavam-bola ny zareo ve zany ny atao amin'ity fianarana ity. Ratsaivona nanomboka ny taona 2024 no nijoro ny fikambanana fefy teto amin'ny EPP Analakely. Isan'ny fidiram-bolan'ny fefy eto amin'ny EPP ireto fiara miantsona ireto. Ankoatra izay niofandreo efitrano fianarana izay ampiasain'ny sekoly tsy miankina isaky ny sabotsy. Tsy hita nefa ny nampiasana sy ny nalehan'ireo vola azo tamin'izany. Manoloana izany, nanambara ireto ray aman-dreny fa tsy emotra amin'ny fitakiana amin'ny anaran'ny mangarahara. Andrasana ny toin'ny raharaha. Androany nanamariana ny ora iray ho an'ny tany fotoan'izay tsy tokony ampiasana herinaratra ho fiarovana ny tontolo iainana. Raha ho an'ny eto Madagasikara, mihamaro ireo faritra fikambanana sy olom-pirenena manamarika izany honina saina. Ora iray ho an'ny tany, fotoana natao andineny tsiraray amin'ny zava-tsoa azony avy amin'ny tany ary ny valy ny asetriny izany. Raha ny zava-misy maneran-tany iarahany rehetra mahita, miasimba ny tontolo iainana ka nahatonga ireo fikambanana iraisam-pirenena nanokana fotoana ora iray ho an'ny tany.
Araka ny hitanareo dia efa eto am-pariviana lakely fankalazana fa mitohatra amin'ny ariva izy ity, misy ny dîner aux chandelles iarahana amin'ny hôtel maromaro ary fanapiana jiro eo amin'ny toerana anankitelo manatantara eto Antananarivo. Riva manjaka miadana ny hôtel de ville ary ny stade municipal Mahamasina. Hita tsapa raha nanomboka tany Sydney Australie tamin'ny 2007 fa misy fiantraikany be amin'ilay fiovaovan'ny toetrandro ilay adin'indray famonoana jiro sy tsy fampiasana ireo fitaovana mampiasa herinaratra sy angovo dia noho izany dia lasa natao maneran-tany izy ity dia raha maneran-tany izany no miaraka mamono jiro adin'indray dia hita fa tena misy fiantraikany be amin'ilay fiovaovan'ny toetrandro. Dia izahay koa moa izany dia manentana tranon'ny olona mba hamono mihoatra an'ilay adin'indray dia mba azo atao isan'andro koa raha mahavita irariana indrindra satria tena zava-dehibe ho an'ny fiovaovan'ny toetrandro misy eto amintsika ny famonoana jiro anatin'ny adin'indray. Izay mahatsapa fa hoe misy fiantraikany any aminazy ilay fiovaovan'ny toetrandro dia nasainay avokoa tonga androany. Ankalazaina maneran-tany isaky ny sabotsy farany amin'ny volana martsa ny ora iray ho an'ny tany. Ho an'ny teto Madagasikara, faritra maro no nanamarika izany, toy ny teto Antananarivo, nisy ny diabe fa ihany koa ny fiaramentana sy ny fanentanana ho fikajiana ny tontolo iainana teto amin'ny Parvis Analakely. Tonga tao anatin'ny fotoana ny dokam-barotra isika amin'izao fotoana aorian'izay no anaranao ny fanadihadiana mahakasika ny ampahany amin'ny fanadihadiana alalino sy ny maresaka iraisan'ny pirenena. Mandra-pitava vetivety ary tompoko. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Bonjour. Bonjour. Je suis en poudre à mon sachet, t'as la riche en vitamine C. Bonjour. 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 Ma patanzaka, zem suka samba samba cha. Bonjour. Bonjour nariwe. Bonjour. Bonjour. Maru karazina gu amnas, salalo tazamel amnas. Je suis diabète. Bonjour. Mampiasa Telma dia mahazoka toro-polo isan-jato amin'ny fanavoalohany amin'ny vola mifanerasera amin'ny vidiny mora indrindra. Mampiasa internet 4G manerana Madagasikara. Mandefasa vola amin'ny alalan'ny M-vola. Zany rehetra izany amin'ny alalan'ny tambazotra voalohany. Miampy SMS ray isan'andro ary amin'ny vidiny 500 ariary monja. Manatona Telma Shop na panjidara Telma miaraka amin'ny karapanondronao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Sardine Trésor. Sardine Trésor. Sardine Trésor. Sardine matchia obe. Sardine Trésor. Mety be miaraka amin'ny salady, mofo, na hoe atao goûter nenkizy. Sakafo rehetrarehetra e. Hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine Trésor. Qualité-nazy ao tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine Trésor. Amin'ilay tiako be. We love chocolate. Mbola faly mamerina ny araba tavaveny eto amin'ny fampalalambavao. Tato anatin'ny telo taona izay miteraka risabe ny anivon'ny fiarahamonina ny mikasika ny fiparitahany akofaka nanofo misy akora simika eny an-tsena sy ny mety ho fiantraikan'izay ampy fahasalaman'olombelona. Inona ny tena zava-misy marina mikasika izay? Izay ny fantaniana ezahana novaliana ao anatin'ny fandaharana lalino arahinao eto amin'ny fitalavitra kolo rahampitso arony sombin'izay.
Fiompiana akoho eto Madagasikara, sehatra iray miroborobo ary mivelatra saika manerana nosy. Raha nantota anisan'ny voaka farany mandinona ny 700 tapitrisa ny akoho eto Madagasikara. 920 isanjaton'ireo vokatra no avy eto an-drenivohitra. Isan'izany ny fiompiana akoho gasy, ny akoho panatody lava izay mandinona ny 7 hetsy ary ny akoho fakana nofo izay mandinona ny 5 tapitrisa eo. Amin'ny ankapobeny raha ny antotanisa mbola ambany ny fihinanana ireo vokatra azo avy amin'ny akoho eto amintsika. 4 kilao isan'olona isan-taona sy atody 7 isan'olona isan-taona. Antotanisa isany ambany indrindra raha ampitahaina amin'ireo nosy rahavavy. Nosy Maurice izay mahatratra 40 kilao isan'olona isan-taona ny fihinanana akoho. Côte d'Ivoire 13 kilao isan'olona isan-taona ary Europe 15 kilao isan'olona isan-taona. Poulet de chair na akoho fakana nofo efa miparitaka eto Madagasikara nandritra ny fotoana maro izay. Tao anatin'ny 3 taona farany anefa dia tsao maromaro nanomboka nanimba ny sehatry ny akoho fakana nofo. Antony iray mahambany ny tavy ny fihinanana akoho fa indrindra ny akoho fakana nofo eto amintsika raha ny fanazavana. Ny eo indrindra ny qualité zany aloha zany betsaka manko ny feo miresaka e. Zay koa anisany mbola mahavitsy ny fihinanan'ny olona mihinana poulet de chair. Hoe misy mivoy misy hormone ny poulet de chair. Fihinanana koa zany mahatonga anazy mbola kely dia matetika aloha zany dia tsy fahazarana. Anatotanisa mandidina ny 4 hetsy isan-kerinandro eo ny akoho fakana nofo vokarin'ny mpiompy eto Madagasikara. Tafidina hatramin'ny 3,5 kilao isan'olona isan-taona ny fihinanana izany, mitaha amin'ny fihinana akoho amin'ny ankapobeny. Raha ny eny an-tsena dia mandidina ny 7,000 ariary hatramin'ny R1,000 ny kilao ny akoho fakana nofo amin'izao. Vitsy kosa anefa ireo mpanjifa olon-tsotra. Fa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fisoratana anarana momba ny fianarana dia ao amin'ny diara ny Tanimena. Ampianarana eny an-toerana avokoa manomboka amin'ny dia natokana ho an'ny ankizy. Ny dia ny tanan-dehibe sy ny maro hafa izay arahana amin'ny mpampianatra matianina eto Madagasikara fanadihadiana. Nisokatra amin'ny fomba ofisialy ny fisoratana anarana ao amin'ny école de danse diara ny Tanimena. Afaka ny misoratra anarana avokoa na ireo vao hanomboka na ireo hanamafy ny fahaizany. Manomboka amin'ny baby dance natokana ho an'ny ankizy, ny dia ny tanan-dehibe na ny danse urbaine, ny danse de salon hatramin'ny zumba sy fitness, ampianarana atao amin'ny diara amin'ny sarany mirary. Draga dancehall, danse urbaine, ny K-pop, ao ihany koa ny street jazz, ny danse contemporaine, ny latin kids ary ny solo dance. Izay ihany ny zavatra ampianarana ato. Ao ihany koa ny danse de couple izay malaza toy ny kizomba, salsa bachata, ny rock and roll, danse sportive sy ny danse sportive latine sy ny danse sportive standard. Ny ato amin'ny diara dia tena sarany tena hoe zakany be sy ny maro zany. Ohatra ataontsika 30 000 ariary par mois ny écolage. Nefa ny dia maromaro no afaka safidianareo ianarana ary 50 000 ariary dia afaka manao dia rehetrarehetra. Izany hoe promotion mihitsy ny dia rehetrarehetra izay tianareo ianarana. Ankoatra ny maha-fianarana mandiha matianina ny diara, narindra hifanaraka amin'ny fahafahan'ny mpianatra sy ny mpiasa, ny fandaharam-potoana nomezana fahafahampon'ny rehetra. Ambonin'izay ny fizarana mari-pahaizana aorian'ny fahavitana ny fianarana sy ny fandraisana anjara amin'izao goavana fanao ny diara isan-taona. Izahay moa zany dia mikarakara spectacle de fin d'année isan-taona rehefa volana Desambra. Ary amin'izay izay amin'ny farany volana Jolay dia hikarakara spectacle ngeza ao amin'ny CCSK Antanimena izay ampisehoana ny talentan'ny ankizy rehetrarehetra izay mpianatra ato sy ireo mpampianatra izay efa matianina dia hanao spectacle tokana tiana amin'ity volana Jolay ity izay fampisehoana ngeza dia ngeza ho ataonay atao amin'ny diara. Ary izahay ihany koa manome attestation rehefa farana ny taona ama hoe nandray anjara tao anatin'ny fampianarana sy taton'ny diara. Azo ianarana ny dia, azo atao mifizany, io ny teny nentin'ny mpanorona ny diara na ny entanana ny rehetra hisoratra anarana eny amin'ny fobe toerany, nandritra amin'ny famaranana ny varavarana misokatra na ampafantarana ny karazan-dia hita ao amin'ny diara any Tanimena. Fa izy fiara vita malagasy andray anjara amin'ny raonina tanterahany eny Arivomamy Rampitso
nanomboka ny volana desambra teo ireo teknisiana malagasy no nanomboka ny fanamboarana ary zao vidy zao ny fiara honina sainy. Fiara vita malagasy tsy mena mitaha amin'ireo fiara vita avy any ivelany na amin'ny endriny na ny tanjany. Tao anatin'ny efa-bolana latsaka no nikotrehana ity vokatra ity. Toy izao no nanomboana ny fanamboarana ity fiara vita malagasy ity tamin'ny volana desambra taona 2024. Mekanisien telo no niara-nisa lahy tao anatin'izany volana vitsy izany ka nahazahoana izao vokatra izao. Ity zany ny châssis tubulaire natomboka tamin'ny décembre 2018 teo, donc telo volana sy tapany teo no nanaovana izy io. Moteur Ford 2 litres T16 na Cosworth de 4 roues motrices. Zay efa nofinofy efa mba ela zany no eritreretina hoe anatanteraka an'izay. Fa teo mba hoe nisy fotoana zany nanaovana an'izay projet zay. Izy le hoe création natao mihitsy zany de mba hoe lesana ny performance sportive zany lesana tena hoe mba natao priorité tamin'le izy. Mbola afaka mahavita tsaratsara noho izao isika malagasy raha ny fanazavana hatrany. Vokatra izay tsy mena mitaha amin'ny avy any ivelany. Le fotoana 4 mois fotsiny zany namitana ny automobile io de le essai mbola tsy nivezivezy teo fotsiny angamba ny vita de indray mandeha tany amin'ny bypass de tsy mbola tsy voafehy tsara izy de be le mbola fanontaniana petraka de rapitry voavaly daholo zany zay raha mbola ny ampy efa-bolana angamba mety petraka tsara daholo fa bon le saison koa nanomboka aloha de iny tsy maintsy nenjena zany vonona zany fa bon le mécanique moa misy surprise kely foana. Rampitso mandritra ny run tanterahana eny Arivomamo no isehoany ity fiara ity voalohany raha ny fanazavana. Ny vokatra toy izao izay reharehan'ny malagasy rehetra. Fa filohana ligue maro eto Madagasikara no nanao fanambarana fa tsy hanatanteraka ny fifidianana eo anivon'ny fédération malagasy ny taekwondo izay ho tanterahana ny Toliara ny 2 aprily ho avy zao. Antony tsy mazava ny Fitsipitalao ary misy ihany koa ny fanavakavahana raha ny fanazavan'izy ireo honina saina. Ho tanterahana any Toliara ny talata 2 aprily izao ny fifidianana eo anivon'ny fédération malagasy ny taekwondo. Amin'izao andro vitsy mialoha ny anatanterahana ny fifidianana izao. Maro ny tsy tomombana hoy ny filohan'ny ligue Nanalamanga. Tena koa tamin'ny alatsinainy no narainy convocation mikasika an'izay fifidianana izay. Ny zavatra misy anatin'ny convocation dia mifilazana fotsiny hoe ataony Toliara amin'ny folo raha maraina ny fifidianana. Anatin'izay zavatra izay tsy misy hoe aizan'ny toerana, tsy misy ordre de jour ity convocation ity. Amiko zany dia milaza hoe somary tsy madio ary tsy mangarahara io fifidianana io. Ny antony tokony isy assemblée générale izay ahitana ny ligue rehetra dia anatin'izay assemblée générale izay no manapaka hoe iza ny anatin'ny commission électorale dia aiza no apetraka ny dossier dépôt de candidature ho an'izay te latsaka. Hoe raha za manokana zany dia tsy andeha hanarika an'io fifidianana any Toliara io satria tsy mazava io. Normalement tokony mahazo convocation daholo ligue rehetrarehetra dia manaiky izay amin'ny fandehan'ny fifidianana fa misy zavatra tsy mazava.
Ankoatra izay, ligue maro ihany koa no tsy nandefasan'ny Fédération Malagasy ny taekwondo ny convocation anatrika ity fifidianana ity raha ny fanazavana. Dia izay ao amin'ny ligue mivakina karatra dia efa nahazo an'ity certificat de conformité ity izay azonay tamin'ny 20 mars 2019. Dia ity ny attestation de fonction amin'ny président ligue mivakina karatra ny tenako. Nefa dia gaga koa aho fa maninona hatramin'izao mbola tsy nahazo convocation izay vao vakina karatra. Ny ligue ny taekwondo Toumatiara zany dia somary gaga raha tsy nahazo nanangana ny ligue ho ara-dalàna tamin'ity taona ity. Nefa niaraka mifantatra zany dia isy ny fifidianana président fédération any Tuliara. Dia gaga izay tompoko hoe voasazy zay satria tsy nandray anjara tamin'ny championnat de Madagascar. Voalaza koa fa nanongana ny président teo aloha zay. Nefa nisy ny taratasy izay fametrapelan'ny ny président ny ligue teo aloha. Dia izay zany somary mahagaga anay izay tsy nazonay taratasy ahafahanay mifidy. Ny ligue Matsiatra dia efa nisy hatran'ny taona maro ary nanana mpikambana tao amin'ny ekipam-pirenena nandritran'izay fotoana izay. Andrasana ny fanazavana avy amin'ny Fédération Malagasy ny taekwondo momba ity fifidianana ho tanterana ny Toliara amin'ny talata ho avy izao ity. Fa eo amin'izay tontolo ny fanatanjahanteny izay hatrany, nampahafantarina androany teny ambopony fisokafan'ny tennis performance Madagascar, ampiofanana sy ampianarana ireo mpilalao tennis mahafeno fepetra, tandrona ny ampiakarana ny letany tennis fa ihany koa ny ananana mpilalao sangany maneran-tany isolotena ny Madagascar onona saina. Nisokatra tamin'ity androan'ity ny tennis performance Madagascar, natao indrindra ho an'ireo ankizy sy tanora, te andalina misimisy kokoa momba ny lalao ara-panatanjahantena tennis, ary ho tonga matianina amin'izany sehatra izany. Anatin'izany ny fifehezana ireo karazana teknika maro, ny fomba fitondran-tena sy ny maro hafa. Tanjona ny ananan'ny Madagasikara matianina amin'ny taranja tennis ho fantadaza manerana izao tontolo izao. TPM angamba ny raha ataon'ny teny fohifohy dia hoe mitondra andreo fahaizana sy fahalalana matianina ny ivelany mba ahafahan'ny malagasy manararaotra moa zany sy mba ahafahan'ny malagasy afantatra hoe inona no atao hoe entraînement ho an'ny professionnel de haut niveau. Matianina kokoa ary matianina be mihitsy moa zany satria ma tsy nisy fandalilana atao hoe tena nisy fandalilana lalina mihitsy zany natao isaky ny sehatra tsirairay. Zany hoe ny sehatra ara-toetsaina, ara-toe-panasy toe-tsaina, ny sehatra fanatanjahantena sy ny fikarakarana ny vatana, ny sehatra hoana tena zany taktika sy teknika, ny sehatra fanomanana an'izany atao hoe fikarakarana ankizy anankiray. Tsy maintsy oferana ilay izy. Tsy maintsy oferana ilay izy ny antony amerana ilay izy noho ny fandaminana ara-potoana. Roa ihany ny terrain misy amin'izao fotoana. Noho izany tsy maintsy ferana ny isan'ny ankizy. Misy ny vokatra azo ao anatin'ny fotoana fohy, fa ihany koa ireo vokatra maharitra raha ny fanazavana trany avy amin'ny fivoahany ity tennis performance Madagascar ity. Ny ankizy raha zany mandray azy hoe 6 taona izy na 10 taona dia 10 taona zany ny taonany dia mila 10 taona. Fa ao anatin'izay 10 taona izay tsy hoe eto foana izy akory fa tsy maintsy mandeha mivoaka ny ivelany. Mahafantatra hoe inona ny zavatra misy 12 taona, 13 taona, 14 taona, 15 taona, misy ny atao hoe tennis Europe, misy ny atao hoe ITF junior, dia avy eo misy zavatra be dia be zany hatrany amin'ny 17 taonany. Dia rehefa tonga 17 taona izy na 19 taona izy indray nefa tonga dia miditra amin'ny circuit, dia ao amin'ny circuit indray misy zany ny sehatra be lehibe. Tonga eto ilay ankizy dia mianatra izy, vita fianarana tonga izy dia miditra amin'ny sehatry ny fiofanana amin'izay ny entraînement zany tiako zany. Dia misakafo eto izy satria arahana mihitsy izy, ny sakafo hohanina za tena entitra be mihitsy amin'izay zavatra izay. Ny sakafo hohanina tsy maintsy fantatro, tsy maintsy fantatray. Ny talata ho avy izao afaka mifampiresaka amin'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny tennis performance Madagascar ireo Zelina amin'izany. Olona matianina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no mampiofana eto amin'ity fitoerana ity.
fa ny votoaton'ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo kosa indray no taterina aminao ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Nivoaka tamin'ity herinandro ity ny larana fa 420 ny Madagasikara Matin Hebdo. Lohateny lehibe amin'izany ny raharaha 7 mars, nouvel élan de patriotisme avec André Rajoelina. Ao amin'ny pejy faharoa no ahitana ny andinindininy mahakasika izay. Ao amin'ny pejy faha-4 sy fahadimy kosa dia miresaka ny eny amin'ny faritra avo eto Antananarivo renivohitra mitombo hatrany ny fanorenana tsy ara-dalàna izay mameno ny quartier. Any amin'ny pejy faha-4 sy fahadimy no ahitana ny andinindininy mahakasika izay. Ao amin'ny pejy fahadimy kosa indray dia miresaka fa tsy hisy indrafo ho an'ny fivarotana ny fanana panjakana. Ao amin'ny pejy fahadimy araka ny efa voalaza no ahitantsika ny andinindininy mahakasika izay. Ao amin'ny pejy faha-20 kosa no ahitantsika ny momba ny tolom-panafahana taratry ny ampopirenena antoko ny fampandrosoana. Ary ao amin'ny pejy faha-10 an'ny Madagasikara Matin, laharana fa-420 hatrany, fandarana manokana eto amin'ny Kolo TV, fijery tsy mitovy momba ny raharaha 770 sy 700 sy arivo. Dia izay ihany koa no entina miampita amin'ny maresaka iraisan'ny pirenena. Eritaona teo arian'ny fahatsiarovana ny premier marche du retour tany Gaza, izay namoizana ny olona mahery ny 200 palestiniana roa indray no maty ary manodidina ny 700 naratra vokatry ny tifitra nataon'ny mpitandro ny filaminana israeliana. Fanadihadiana eo amin'ny sara France 24. 30 martsa 2024, 30 martsa 2024. Eritaona katroka ny fahatsiarovana ny premier marche du retour any Gaza, etsy-bahoaka nahafatesana olona 700 sy naharatrana palestiniana manodidina ny 707 sy 4 alina. Taorian'ny fanoherana voalohan'ny fanaovana fahirano nataon'ny Israel le fanontonany maro sy ny famerenany ireo mpitsaoponenana amin'ny tany ny taorian'ny fananganana ny fanjakana israeliana ny taona 1770. Na dia teo aza ny antso fitoniana nataon'ny tompony andraikitrisan'ny tokony mialohan'ny fanamariana ny andro ny 30 martsa. Palestiniana rosa no namony ainy androany ary manodidina ny 700 naratra vokatry ny tifitra nataon'ny mpitandro ny filaminana israeliana tamin'ireo toera-petsiketsehana misy 5. Manainy mbola hito ambony tarehimarika sy ny tarany korotana ny tompony andraikitrisan'ny tokony raha tsy misy fandraisana fepetra aingana manoloan'izany, indrindra mialohan'ny fifidianana solom-bavim-bahoaka izay ho tanterahana ny 7 volana aprily ho avy izao. Dia izay ihany koa tomboky lasy tomboky vavy ny masaka azo naroso tamin'ity alina ity ankasitrahana feno ny fanarano izany hatramin'ny farany. Azadi mifandarana manokana iresahana manodidina ny raharaha 770 izay arahanao eto amin'ny fahitalavitra koa raha mpitsoala veloma tompoko. Sardine trésor. Sardine trésor. Amletico be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vaovao. Maro karazana go aminazy tsara loatra zamena aminazy zitsika jiaby. Bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.